Akasitrahana ino mbola manjohitra ny fahitalavitra ma-TV manatitra ny arabandray tompoko lahy sy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Araka ny tatitra izay nataony profesora Anta Volontina Androany dia misa enina indray no lavo ny valan'aretina Covid-19 izany hoe tafakatra 7 ireo namony ainy vokatra ity aretina ity etsy andanin'izany dia misa 13 nisan'ireo tranga vaovao voatily ary 4 kosa ireo sitrana omaly ny andindiny avy hatrany. Enina zany no lavo ny valan'aretina 7 no fitambaran'ireo efa lavo ny valan'aretina Covid-19 teto Madagasikara. Ny ena anankiray ny forme grave 200 izy ireo no mbola mpandraisana tanana azy ireo ankehitriny 4,9 ny sitrana somatsara ka 17,7 zany ny fitambaran'ireo olona fa sitrana somatsara tamin'ireo olona 17,300 voatily nitondra ny tsimok'aretina coronavirus teto Madagasikara. 13,900 ny tranga vaovao anio ary ireo olona izay mbola mitondra ny tsimok'aretina zany en traitement na ka actif ho isika dia 1,3,101 ary marena moa zany fa ao anatin'ireo 1,3,100 ireo ilay forme grave 200 izay nitenentsika teo. Efa ampiarina tanteraka amin'izao fotoan'izao ny plateforme nationale de gestion médicale Covid-19 etsy amin'ny lapan'ny tanora sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina hatramin'ny 10 volana Jolay izay fotoana nisokafany dia miisa 370 sy 903 alina ny antso izay voarahany ity plateforme ity. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Anisany rafitra napetraka ahafana mandray an-tanana ara-potoana ny marary ny plateforme nationale de gestion médicale Covid-19 izay etsy amin'ny lapan'ny tanora sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina izay nisokatra nanomboka tamin'ny 10 Jolay 2020 raha ny tatitra voaray dia misy 370 sy 903 alina ny antso voaray ny plateforme misy 7,300 ny antota taratasy no kirakiraina ary olona misy 7,300 no nentina nafindra toerana ka ny 7,7 amin'ireo olona marary mafy. Fantaro azy inona avy ireo andraikitry ny plateforme digitale etsy amin'ny lapan'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Dokotera 9 paramédical 5 dia marina koa zany fa misy ny gendarmerie ny élément gendarmerie sy police nationale dia sorina be koa fa misy bénévole civil zany miasa aminay ato. Ny fomba fiasa zany dia ty organigramme ty no ampiasainay misy ny cellule ato amin'ny centre d'appel sy ny coordination zay sous commandement direct ny chef de la plateforme dia io cellule d'appel sy ny centre de coordination io ny asany dia miantso an'ireo toerana misy fandrina sady mandray ny appel avy any amin'ny vahoaka moa zany zay misy mila ny plateforme dia mba hanatanterahana ny asa zay dia mizara cellule maromaro le plateforme. Misy ny cellule de conduite des opérations zay misy ny brigade d'intervention spéciale de Covid-19, misy ny cellule d'anticipation dia misy ny cellule logistique dia misy ny cellule suivi épidémiologique. Ny cellule conduite des opérations zany tena asany dia manantona ny vahoaka izay manana olana miantso izy amin'ny 914 tonga aty aminay 914 dia midina ny brigade zany mandeha mijery hoe anatin'ny Covid tokoa ve sa tsy anatin'ny Covid. Io le orientation hitantsika eto amin'ny tableau io dia avy eo manao an'izay investigation zay brigade raha hita fa anatina sensina Covid dia hoentina amin'ny ambulance zany makany amin'ny hôpital raha ohatra ka ilainy zay raha tsy ilainy zay dia any amin'ny trano manao traitement. Anatin'izay koa zany rehefa avy eo rehefa fantatra hoe positif le marary dia misy an'ile suivi cellule suivi izay miantso ny marary rehetrarehetra positif sy négatif zay atsona manomboka efatrandro zany zay dia atsona daholo ny olona négatif ihany koa atsony plateforme. Dia ny positif ireo arahamaso misy appel isan'andro mandra tonga ny J16 J14 zany ny fanarahamaso azy fara fa raha ohatra ka tsisy symptôme izy 48 heures après dia J16 zany no considéré comme guéri le marary. Zay zany miasan'ny suivi. Ankoatran'izay raha ohatra ka misy fiovana ny etan'le marary dia lasa indray brigade maka an'le marary any amin'ny toerana misy anazy dia manao ny aton'ny coordination mahafantatra hoe hôpital aiza sy hôpital aiza avy daholo ny afaka mandray izay asa hoe le hôpital. Ny fahafahan'ny plateforme zany dia mission anankitelo ngezabe zany mission anankitelo arahan'ny plateforme dia ny fahafantarana ny fandriana misy era Madagasikara dia indrina koa eto Analamanga zany
zany hoe ny fandriana misy oxygène sy ny fandriana tsy misy oxygène mba ahafahana manao orientation malakilaky an'le marary. Eto zany aloha dia mahafinaritra fa tanatin'izay fotoana 3 jours tatafara zay zany dia satisfait daholo, vita daholo zany mampiditra an'le olona manana aretina grave any amin'ny toerana tokony ho asiana anazy. Logiciel manokana volavolaina malagasy Covidata no ampiasaina amin'ny fikirakirana ny vaovao samihafa momba ny marary ny Covid-19 fa tonga eo anivo ny plateforme. Efa mihodina soamantsara izany ary ahafahantsika mahita en temps réel ny situation rehetra zany tsy analamanga ihany fa eraky Madagasikara. Ny fanalahidin'ny fahombiazan'io logiciel io dia ny fahazahoana ny information rehetrarehetra hatrany fotony. Ary izay tasika force miara-miasan'ny eto PNGM dia mitady ny information rehetra amin'izany isan'andro. Ao zany ny resaka CSB, ny fanafody izay rehetrarehetra ahafahantsika mandray fanapahan-kevitra zany dia ao anatin'ny logiciel io. Marina fa ny fiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra niaraka tamin'ny orinasa tsy miankina ETEC no nazahoana ny logiciel Covidata izay ampiasain'ny plateforme nationale de gestion Covid-19 ary no mariany avy eo amin'ny tompon'andraikitra fa ny laharana 470 sy 700 dia mbola misokatra ho an'ny rehetra manana fanontaniana mikasika ny valanaretina Covid-19. Mbola ao anatin'ny ady tanteraka amin'ny valanaretina Covid-19 isika amin'izao fotoana izao amin'izao fotoana ny ameana ara-pahasalamana izao ihany koa ny tena ahatsapana fa tsy ampy ny mpitsabo sy ny mpitsabo-panampy misehatra eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka noho izany indrindra dia isy ny fampidirana mpitsabo sy mpitsabo-panampy izay vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Tafiditra amin'ny fiatrehana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 dia ampitombo anisan'ny mpiasan'ny fahasalamana ny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mpitsabo sy mpitsabo-panampy hatrany amin'ny 470 sy 200 no raisina ary hanao fifanarahana arak'asa amin'ny ministera ao anatin'ny tetikasa fanjarian-tsakafo fahasalamana ifotony fafy aza iarahana amin'ny banky iraisam-pirenena ho an'ny faritra aloatra mangoro mpitsabo-panampy misy 220 no raisina mpitsabo misy 420 ary mpitsabo-panampy 720 no tadiavina ho an'ny faritra Analamanga izay toerana ivon'ny valanaretina Covid-19. Ny fampidirana ireo mpitsabo sy mpitsabo-panampy dia atao amin'ny alalan'ny sivana ho an'ny mpitsabo anisan'ny takiana ny fananana ny diplôme-panjakana doktorat momba ny fitsaboana ho an'ny mpitsabo-panampy kosa dia ny diplôme d'infirmier généraliste na sage-femme nivoaka tamin'ireo sekoly ambony tsy miankina nakatoavin'ny fanjakana. Ny 20 Jolay lasa teo no napetraka ny comité ad hoc isahana ny fandraisan'ireo mpitsabo sy mpitsabo-panampy ao amin'ny faritra Analamanga Bonglave ao anatin'ny tetikasa fanjarian-tsakafo fahasalamana ifotsiny izay iarahana amin'ny banky iraisam-pirenena. Raha tsy ivona dia tafiditra ao anatin'ny lisitra mena ny la France sy Madagasikara amin'izao ady amin'ny valanaretina Covid-19 izao zany hoe tsy maintsy manao fitiliana ireo avy eto Madagasikara makany la France no mafisiny masovo frantsay izay fanambarana izay vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. No mafisiny masovo frantsay Christophe Bouchard fa tsy maintsy mandalo fitiliana ny Covid-19 avokoa ireo rehetra miditra ny sistany frantsay nambarany fa tafiditra amin'ny fepetra mba tsy parta amin'ny valanaretina Covid-19 no nandraisana izany fanapahan-kevitra izany izay ampiarina manomboka amin'ny voalohan'ny volana Aogositra 2020 mialohan'ny fiangana na eo ampatongavana amin'ny seranam-piaramanidina frantsay no tsy maintsy anaovana izany hoy Andriamatoa Christophe Bouchard. Il y a effectivement des mesures qui rentreront en vigueur le 1er août pour les passagers, quelle que soit leur nationalité, qui viennent d'un certain nombre de pays, dont Madagascar. Chaque pays prend les mesures pour se protéger de la crise sanitaire. Et donc ça veut dire concrètement que les voyageurs devront avoir soit fait un test avant de partir, et s'ils n'ont pas fait le test avant de partir, ils feront un test à l'arrivée en France. C'est simplement ça, et le but c'est de pouvoir permettre quand même, notamment aux ressortissants français, aux ressortissants européens, de venir et de rentrer en France. Raha tsy ivona dia firenena 12 no tafiditra ao anatin'ny firenena tsy maintsy manatanteraka io fepetra napetraka la France io rehefa miditra ny sistany frantsay ary anisan'ny tsy maintsy manao izany ny teratany frantsay avy eto Madagasikara ody any la France.
namoaka tatitra vonjomaika mikasika ny famatsim-bola efa fifanarahana nisy efa vita na ihany koa mbola andalam-pifanarahana na ihany koa mbola andalam-pamolavolana ny ministera ny toekarena sy ny teti-bola mikasika indrindra ny fitantanana ny valanaretina covid-19 ary ho avy hatrany ny andindiny mahakasika izay. Mitetsina araka amin'ny fitopolo sy eninjato faingo 37 tapitrisa dolary ny famatsim-bola azon'i Madagasikara ka ny 9.20 faingo 4 tapitrisa dolary amin'ireo no efa voaray ao anatin'ny entika hoentina miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Namoaka tatitra vonjomaika mikasika ny famatsim-bola efa vita fifanarahana na mbola eo andalam-pifanarahana na ihany koa mbola volavolaina ny ministera ny toekarena sy ny teti-bola efa nisy ny tatitra nototosaina tamin'ny volana jona lasa teo saingy noho ny fivoaran'ny toedrara dia izany no antony namoahana nyity tatitra vaovao ity araka ny fanambarana avy amin'ny ministera. Anisan'ireo efa namoaka vola tamin'izany ny FMI sy ny Banque mondiale ny fikamanana tsy miankina maro ihany koa no efa nanaiky fa hanampy an'i Madagasikara saingy tsy mbola namoaka vola toy ny BAD, ny BADEA, ny vondrona européenne, ny OMS, ny UNICEF sy ny PNUD eo ihany koa moa ireo firenendehibe toa ny Japon. Aloza mpifamoivozana fisamborana mpangalatra tatitra nataon'ny zandary ary ao atao anatin'ity horonan-tsary sy datim-baovao manaraka ity indray ary ireo vaovao tapatapan'izay tsara ho fantatra ho an'ny androany. Olona roa namoy ainy ary iray naratra io ny vokatry ny lozam-pifamoivozana izay nitranga tetsy namontana araka ny fampitam-baovao voaray dia camion iray no nifatratra tamina toeram-pivarotana 3 no naratra vokatry izany noentina aingana teny amin'ny hôpitaly Agera izy ireo saingy tsy tana intsony ny roa tamin'izy ireo zazalahy 10 taona sy vehivavy 17 taona ny tazonina natao fampitorana moa ary atolotra fampanohavana ilay mpamily. Araka ny tatitra izay nataon'ny zandarmeri-pirenena dia fiara miisa 13 sy 300, moto miisa 9 sy 200, bisikleta miisa 1 ary olona miisa 5 sy 7 no naverin-dalana ny andro ny 17 Jolay rehefa tsy nanana antony mazava ivoahana ny trano sy tsy fanajana ihany koa ny fepetra amin'ny amena ara-pahasalamana miatra ato amin'ny faritra Analamanga. Tsy nanao arotava ny 4 nanana arotava saingy tsy nametraka izany amin'ny tokony izy ny 5 tamin'ireo olona ireo. Tela mpangalatra ravanilina ny voasambotra ny vokon'olona sy ny quartier mobile atao amin'ny komunitanbe sy atany manana ravaratra omaly saika andositra ny iray tamin'izy ireo ka ny faninjehan'ny fokon'olona ary tsy navelan'izy ireo raha tsy azo ny sinaratra tamin'izany hoy ity farany efa natolotra ny zandary ireo jolay ireo ary androany dia noentina tany manana ravaratra nanaovana fampitorana sy ny rovana ny any ihany koa amin'ny fitsaram-bahoaka. Tovolahy iray araka amin'ny 20 taona zanaky ny Sefokotany no maty voatifitry ny miaramila kaporaly iray avy eo amin'ny RN5 Toliary atao Mahabo Centre district n'Amboasary Atsimo. Basy Kalachnikov no nampiasainy ary balaroa no nitefa tamin'izany tovolahy izany avy ao an-damosina ka nahafaty azy. Mbola tsy fantatra mazava moa no antony izao tifitra izao efa misokatra ny fanadihadiana. Lehilahy mpamakitrano iray anotra teaky ny andro masom-pokon'olona tany Ampasipotsy any Fianarivô Atsinanana ny aliny sabotsy teo tokony tamin'ny iray ora maraina. Mbola sarona teny aminy ireo fitaovana fanaovan'ny asa ratsy toy ny baraminina, antsy sy pinsa efa natolotra ny zandary ity olon-dratsy ity natao fampitorana. Na dehibe moa ny resaka tatoato afa nanakatom-baravarana ny orinasa Star noho ny amehana ara-pahasalamana. Voalaza fa ozinina 5 no niarana izany fanakatonana izany. Nitondra fanampanazavana manoloana izay indrindra ary ny tompona andraikitra eo anivony ity orinasa ity. Araka ny noty anatiny navoaka ny Star tamin'ny 17 Jolay lasa teo dia hiato ny fanodonareo ozinina misy 5 Star izay mpamokatra zava-pisotro. Etsi-ndany zany dia alefa chômage teknika ihany koa ireo mpiasan'ny Star izay mbola tsy marina ny isany. Tsapa hanenivon'ity orinasa lehibe ity tokoa ny amehana ara-pahasalamana sy ireo voka-dratsiny arak'izay noty nivoaka izay. Taorin'ny fivoahan'ny vaovao anatin'ny tambazotra serasera milaza ny fitsaran'ny famokarana amin'ny ozinina Star nefa dia nitondra fanazavana fanampiny ny orinasa. Fantatrary fa voafetra ny fotoana isian'izay fitsarana izay
fa tsy haharitra araka ny filan'ny tinady anefa dia averina isokatra indray ny ozinina star itoy araka izany ny fisian'ny vokatra star eny amin'ireo maso ivo izay entina malinany tinady arabaritra izay niena dia nienina tao anatin'ny fiboana noho ny fikatoanan'ireo toeram-pivarotana maro samihafa eto Madagasikara. Ireo asa fiandry eo anivon'ny star kosa dia mitoy avokoa amaliana trano ny filan'ny mpanjifa. Manamafy sy manome tokony mpiasa rehetra ny tompon'andraikitry ny star amin'ny fitohizany fampandehanan-draharaha ao anivon'ny orinasa miara-miatrika amin'ny malagasy rehetra ny star ary manentana trano tsirairay anaja ireo fepetra fiarovana. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Curie ankafizinao. Ny lavage Curie vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina ento fa na ny lehibe ihany koa ary matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Curie ho finaritra ny tontolo andronao. Voasokajy ao anatin'ireo orinasa madinika sy salantsalany kosa ireny cybercafé ireny cybercafé ara-dalàna potika ny asan'ireo mpandraraha malagasy misehatra ao anatin'izany sehatra izany eo amin'ny 200 n'ireo mpandraraha matianina amin'izay resaka cybercafé izay no nanapaka ny connexion eo anivon'ireo fournisseur mpamatsy azy ireo. Claudia Rasolson sy Mami Rasamueli. Mijaly tanteraka izay no azo amezana ny zava-misy ho an'ireo tompona cybercafé izay misy no voaterina natsahatra mihitsy ny fifanarahana tamin'ireo fournisseur raha ny fanazavana netiny filohan'ny ACIBIMAD na ny Association des cybercafés et internautes de Madagascar izay ahitana mpikambana manodidina ny 10 manerana ny Madagasikara. Nanomboka iny volana Jolay iny tena nanomboka tsisy vola miditra ntsony lany ny vatsy lany ny fond rehetrarehetra ao amina orinasa tena mijaly dia mijaly tokoa ny tompona cybercafé amin'izao fotoana izao. Ny cybercafé sasany dia nanao mihitsy suspension dia ao zany misy nanao résiliation na contrat mihitsy moa zany. Na dia miasa herintaona aza ny cybercafé iray dia tsy mahavelo tena noho ny tsy fidiran'ny vola fa tsy maintsy mitady fidiram-bola hafa. Raha ny eto izao dia nitarina tamin'ny multiservice fanaovana photocopie sy impression ny asa eo ihany koa ny restauration sy ny art malagasy. Voaterina katona nefa ny fisakafoanana sy ny fivarotana asa tanana malagasy izay noho ny tsy fisian'ny mpanjifa. Ny fitaovana ilaina amin'ny multiservice nefa dia mitaky fampiasam-bola goavana. Efa tato anatin'ny roa taona no sahirana ny cybercafé ary nanampitrotraka izany ny krizy ara-pahasalamana misy amin'izao. Manaraka ny toromarika ny fanjakana hatrany ny cybercafé mikasika ny fahafahana miasa. Tadiova raha vao misokatra anao herinandro ianao aloha tsisy olona satria ny olona zany mieritreritra mity foana ianao zay aloha ny resaka tsena zany dia lasa mbola mampizatra an'ilay olona ianao donc very herinandro ianao dia rehefa avy eo manomboka tonga ilay olona dia mikatona indray ilay raharam-pirenena any zany ilay problème dia lasa tafiditra ao anelanelany zany ny mpandraraha zany amin'izao fotoana izao. Manimba ny asan'izy ireo ihany koa ny fifananana tsy ara-dalàna. Ary io tokony jereny ny fanjakana akaiky satria reo informel ndreo tsy aiza izy mahita connexion, tsy aiza izy mahita raha manao papier, tsy fantatra ao satria izy manao 10 photocopie, manao 3 dia le feuille zany tsy hovidina dia eo le anaovana antsoavy zany hoe fotoana angamba zao amin'izao fanjakana zany tokony miasa io zany karaha mampanjakana mandeha foana. Ina ny asan'ireo mpiasa mpanjakana ireo maninona reo raha siana manenjika amin'ireo zavatra informel aloha. Ny mpandraraha ara-dalàna dia tsy maintsy mandoa hofatrano, connexion, ny jirama izay misy ihany vokatry ny fampiasana ireo fitaovana samihafa. Ho an'ireto mpandraraha voasokajy anatin'ny PME PMI ireto dia tsy any amin'ny fampindramam-bola ny vahaolana fa any amin'ny fahafahana miasa anatin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana izay takiana. Mandany fisian'ny antenne amin'ny fifandraisan-davitra ao amin'ny fokontany Tsahatsiresy Sabotsina Miana kosa ny ankamaroan'ireo mponina ao an-toerana manoloana izany dia nidina teny an-toerana ny député Navaradrano Naina Andriambelson androany maraina nandindiny avy hatrany.
tsy manaiky ny fisian'ity antenne amin'ny fifandraisan-davitra miorina eo ambony tranona ponira ity dia ankamaroan'ny vahoaka ao amin'ny fokotany sy Antsahatiresy Sapotsynamehana hatrany amboalohany dia efa naneo izay tsy fankasitrahany izay izy ireo tamin'ny alalan'ny fitarainana nalefa isan'ambaratongany araka izany dia indindina teny atoerana ny député voafity tao Avaradrano. Sapotsynamehana dia nidina ifotomony tena mahasomba-vahoaka ny tena dia tsapa tokoa fa ao anaty tanàna no misy an'ilay izy ary ny tsy afenina ny voka-dratsiny reny pilôny reny ao amin'ny resaka fahasalamana. Ny hetsika natao moa zany dia manoloana reto fitarainan'ny olona reto dia ny antso ny tena ny EG ny fitsarana satria fa niakatra mandeha tribonaly io zavatra io dia pidina olona eo zany izy hijery fotony koa ny raharaha dia fampiantso koa amin'ny zareo tompony andraikitra amin'ny Telma dia mbola ao anatin'ny adihevitra amin'izao fotoana izao. Amiko manokana dia tsy mety ilay fametrahana an'ilay pilôna amin'ilay toerana ao anaty tanàna raha ny tokony izy dia toerana avo no asiana azy ireny na mba trano any amin'ny rihana 4 na 5 zany any ambony ihany fa raha rihana anankiray ohatr'izao no asiana an'izy somary miparitaka ihany ngamba voka-dratsiny izy io. Ny herinandro lasa teo dia saika mbola nikasany anio ny asa fametrahany io antenne io ny tompon'ilay trano misy izany fa nosakanany poniny. Zahay aloha dia tsoronay fa tsy hanaiky an'io hatramin'ny farany ary tena vonona izay ady hatramin'ny farany ny analana an'io antenne relais. Ho anareo fa maninona izy iny hoe tsy mety aminareo? Ny anankiray voalohany aloha dia ny antony ara-pahasalamana. Tena niza zany ilaza an'io tsy maintsy misy vokany ara-pahasalamana io na ho ela na ho haingana ary ny taranakay dia onneto mandrakizay dia tsy ekenay io zay ny ray voalohany. Ray faharoa tsy nisy fampiarana tamin'ny fokon'olona tamin'ny nananganana azy io fa tonga dia natsangana tsokosoko. Ny fahatelo tsy nisy alalana avy amin'ny fokotany. Efa notaniana amin'ny président fokotany dia tsy nandalo tao aminy io fa niteny tsara mihitsy ny tompon'io zavatra io raha niera tao amin'ny fokotany hoe mila miera amin'ny vahoaka aloha zay vao manaiky an'io nefa tsy nanao an'izay zareo fa tonga dia nandingana tany amin'ny commune ary ny commune no name alalana ny zareo tany. Manoloana indrindra izay tsy fankasitrahan'ny vahoaka izay dia nandray fanapa-kevitra manatsahatra ny asa aloha ny commune Sapotsynamehana ary namarany ben'ny tanàna fa manaja izay tsy namaky ny tanatohatra isan'ambaratongany ny commune. Tsy mbola niverina tamin'ny fahita isaky ny alarobia kosa ny tsenan'Andravoangy androany sy mbola betsaka ireo mpivarotra no tsy tonga ny varotra indrindra moa fa ireo mpanao confection. Fanadindiana Norbert Rakotomalala. Na dia efa nisokatra aza ny tsena isan-kerinandro ho an'ireo mpivarotra confection eto amin'ny tsenan'Andravoangy isaky ny alarobia dia mbola maro tamin'izy ireo no tsy tonga ny varotra androany. Araka ny fanazavan'ireo izay tonga teny an-toerana tamin'ity androany ity dia mbola tsy tafita tsara tany amin'izy ireo ny afatra avy amin'ny ministeran'ny varotra amin'ny fahafahan'izy ireo mivarotra. Azo lazaina ho nangingina ihany aloha zany ny tsenan'alarobia androany. Profon'izany ny mbola tsy nisian'ireo mpivarotra confection teto amin'ny lalana RER izay tapaka mihitsy ity lalana ity rehefa alarobia. Nidina teny an-toerana androany ny talehan'ny tsena eo anivon'ny commune nijery akaiky ny filaminana sy nanome toromarika ireo mpivarotra ny amin'ny fepetra ara-pahasalamana. Ya ny mazava be aloha ny tenin'ny ramatoa ministry ny industria fa miverina ny tsena zany ny mpivarotra hitantsika amin'izao fa dia miverina mivarotra daholo zany ny mpivarotra androany moa alarobia tsenan'Andravoangy somary vitsivitsy ihany ireo mpivarotra tonga mivarotra ny androany satria noho ny atao hoe mety mbola tsy fahazahoany amin'ilay information angambany fa ny amin'ny heriny moa zany dia efa miverina tanteraka izy ireo na izany na tsy izany na miverina mivarotra ireo mpivarotra dia tsy maintsy miverina amin'ny ara-dalàna fa tsy hoe izay toerana hivarotana hipetrapetrahana eny dia hoe eny izy mipetraka fa manoloana an'izay dia tsy maintsy mipetraka ihany koa ny fepetra na ny ataontsika hoe geste barrière izany hoe tsy maintsy isy ny fanaramaso araka izao hitantsika eto zao dia anaramasina izay tokoa no asanay eto anivon'ny commune satria dia tsy maintsy jerena daholo le fepetra eny voahaja an'le mpivarotra sy le mpividy ve le fepetra ety anivon'ny tsena toy ny fanaovana cache-bouche ohatr'izay ihany koa ny
ataontsika hoe fampiasana nireny genmaina reny fanasana tanana itianivony tsena ireny ka dia zay indrindra no andehananay idinanay fotony a manara-maso an'izay itianivony tsena satria araka ny vonata teo hoe androany a tsenina Andravoahangy torak'izay ihany koa ny tsenany lakamisy ny sabotsy a eny Isotry lakamisy moa zany arahantsika mahafantatra fa eny Mahamasina ny zoma eo amin'ny Kouma 67 ka ireny zany a dia efa nisy ny fampiatsonana nataony Andriamatoa amin'ny tanàna ho an'ireo délégué ny fampiresahana hoe rehefa iverina hivarotra ianareo a dia tsy maintsy manaja ny fepetra mba ahafahantsika miady amin'izao valanaretin'izao. No mafisy ny talehan'ny tsenatrano fa ao anatin'ny fanarahana ny lalàna trano no hanaovana ny asam-baritra eto amin'ny tanàna Antananarivo na dia eo aza ny ady amin'ny coronavirus. Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika vokanitry ny fisian'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara dia nofoanana avokoa ny fifananana ara-panatanjahantena rehetra nasionaly sy regionaly eo anivo ny mpiasam-panjakana mivondrona ao anaty ny AZF nazany zany dia tsara hatrany ny anohizan'ny tsirairay ny fanazarantena sy ny fampietseham-batana any atokantrano any. Norbert Rakotomalala. Noho ny fisian'ny aretina Covid-19 dia nandray fanapahan-kevitra ny mpitantana ny fikambanany mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena eto Madagasikara mivondrona ao anatin'ny AZF. Nambaran'Andriamatoa John Love foloha mpitantana ny AZF ary fa foana avokoa ny fananana rehetra nasionaly na regionaly amin'ity taom-pilalaovana 2024 ity. Na tsy isy aza izany ny fananana iny kianja dia manentana trano ny mpiasam-panjakana ny filohan'ny AZF ny anaovan'ny tsirairay fampietseham-batana mandritra ny 15 minitra isan'andro any atokantrano. Marina fa imahajanga no voafidy ampiatrano ny fananana nasionaly tamin'ity taona ity. Hatreto aloha dia tsy mbola misy ny fiovanany amin'izay fa mbola any mahajanga ihany ny fananana nasionaly amin'ny taona 2024 araka ny nambaran'ny filohan'ny AZF. Ade izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko nanakatona ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray.